Marc Tatandraza, Kadidan, izay natolotr'i Jesosy Kristy avy any Nazareta, izay miaraka amin'i Jesosy mivantana, mpanompon'Andriamanitra lehibe, mpitory filazantsara goavana eto amin'ny firenena, mpagnavotra sy mpamonjy, iraka lehibe farany, dernier grand messager de Dieu, ambassadeur du ciel, solontenan'Andriamanitra, solontenan'i Jesosy Kristy, azo antoka fa hanavotra sy hamonjy antsika. Fa naninona no halantsika? Fa naninona no enjehintsika? Fa naninona no haratsiantsika nefa irak'Andriamanitra hanavotra antsika? Dia aleontsika zany misafidy an'i Satana devoly, aleontsika misafidy politika mpanao politika. Ry vahoaka malagasy, tongava saina tsika fa tia antsika Jesosy Kristy. Tia hamonjy anao Jesosy, zay ny antony nanirahana ahy. Te hanafaka an'i Madagasikara, te hamonjy izao firenena zao. Tsy tokony hanaiky mihitsy tsika amin'izao fotoana izao hoe hifidy mpanao politika satria efa haintsika ny aretin'ny mpanao politika. Ia moa tsy mahalala ny aretin'ireo mpanao politika ireo? Za aloha raha manahaka izaho manokana dia efa tsy d'accord amin'ny mpanao politika satria efa namotiky ny fireneko, efa namotiky ny tanindrazako, efa nivarotsy firenena, namotika an'i Madagasikara dia mbola betsaka amintsika ihany no te hifidy mpanao politika. Fa maninona tsika no mifidy mpanao politika ry vahoaka? Ndao hifidy an'i Jesosy. Tohano ny kadidan izay natolotr'i Jesosy Kristy ho filohan'i Madagasikara. Hamonjy sady hanavotra anao, hagnafaka anao, hamonjy anao sady hagnafaka izao firenena izao. Izay mahatonga zaho miteny aminao hoe tia anao Jesosy. Tsy mahafoy antsika Malagasy mihitsy. Tsy mahafoy an'i Madagasikara. Te hanafaka izao firenena Madagasikara izao. Izay mahatonga zaho tonga eto an, mba hanamafy fa tokony ho dinihinao ihany no ho fidinao, ho safidinao. Ka fidio. Marc Tatandraza ho filohan'i Madagascar tia anao Jesosy. Izay izany hafatra manaraka dia mankasitraka anao nagnaraka ny fagnarahana. Misaotra tompoko.